Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 13 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 14 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana miatoato manarakaraka ny Antalaha. Ho maina kosa ny andro any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 52 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina any avaratr'i Sambava. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho any Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato any amin'ny tapany avaratra. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 1,8 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'i Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo Morondava. Ho avy atsimo andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,1 metatra. Ho an'i Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy manakaiky an'Analalava ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra.